Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaiza. Dia faly indrindra mbola mifampiarahaba aminareo havana rehetra izay nataon'Andriamanitra ho mpiray dinidinika amin'ny alalan'ity fandaharana ny Tenin'Andriamanitra solika fitaitra ity eto amin'ny Radio Teny Fiainana. Ny lohahevi-dehibe izay norosontsika hodinihina mandritra ity herinandro diavintsika ity dia ny hoe Andriamanitra no Tompo. Andriamanitra no Tompo ary miaraka amin'izay, indrindra amin'ity andro talata 3 novambra ity dia sokafantsika ny fijerintsika amin'ny hoe ny Tompo mahalala ny Azy. Ny Tompo mahalala ny Azy dia Izy mahalala ny olony dia izay rehetra nandray Azy ka nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ny filazana fa Tompo Andriamanitra na Andriamanitra no Tompo dia azontsika adika amin'ny hevi-dehibe vitsivitsy toy izao manaraka izao. Ny voalohany dia ny fanekena ny fisian'Andriamanitra Mpahary izao rehetra izao. Andriamanitra Mpahary izao rehetra izao. Milaza izany fa tsy misy na inona na inona eto amin'ity tany ity zavatra tonga ho azy ka tsy noforonin'Andriamanitra. Maneho ny fiandrianany maha Tompo azy indrindra izany dia Izy izay Mpahary fa tsy nohariana. Ho an'izay mety ho diso hevitra fa izy na izy tenany na ny olona tsirairay izany no tompon'izay zavatra ananany dia hoy ny tenin'Andriamanitra aminy manao hoe fa tsy nitondra na inona na inona ho amin'izao tontolo izao isika sady hita fa tsy hahatondra na inona na inona hiala. Timoty voalohany toko fahina andininy fahafito izany. Rehefa izany dia Hoy ny fanontaniana, Inona tokoa moa no tombony azon'ny olona tamin'ny nanangonany zavatra rehetra eto amin'izao tontolo izao, kanefa averina sy apetraka eo am-pelatanan'izy tompony ihany izany? Ny hevi-dehibe faharoa ny momba ny filazana fa Tompo Andriamanitra na Andriamanitra no Tompo dia ny fanekena Fa Andriamanitra no mpiahy izao rehetra izao. Andriamanitra no mpiahy izao rehetra izao satria asan'ny tanany avokoa izao rehetra izao. Fa tsy hoe mpahary fotsiny ihany Izy fa mpiahy izay nohariny koa. Misy mantsy ny sasany mety mihevitra fa efa nomen'Andriamanitra antsika olombelona ny zavatra nohariny ka avelany mba hanaovantsika araka izay tiavantsika azy. Ary dia raisiny ara-bakiteny ireo teny ao amin'ny bokin'ny Genesisy toko voalohany andininy faha-28 ka hatramin'ny faha-30 izay tsara hovakintsika manokana. Ny marina, araka ny contexte anefa dia fitokisana napetraky ny Tompo tamin'ny olona izay nohariny dia noho Izy Tompo nahary azy tahaka ny endriny sy araka ny tarehiny, araka ny voatondron'ny andininy faha-26 amin'ny Genesisy toko voalohany io, dia izy ho zanaka mahatoky ka manao ny sitrapon'ny rainy izay niteraka azy ary miray antoka aminy sy mandeha araka ny lalany fa tsy hanao araka izay sitrapony na lazain'ny sasany hoe danin'ny fony samy irery. Dia ao koa aza ireo izay miteny fa Andriamanitra dia efa sasatra ny namorona izao tontolo izao ka dia avelany hivoy samirery ny ataony sy ny tantarany ny olombelona. Ahoana hoy ny Tompony amin'izany? Tsotra ny valiny. Ny zanako sy ny asan'ny tanako, hoy Izy, dia aoka ho adidiko ihany. Isaia toko faha-45 andininy faha-11. Fa ny fanoherana an'Andriamanitra Mpahary eo amin'ny fiampiainan'ny olona dia tsy inona fa miteraka fahabangana lehibe sady loharanom-pahavoazana tsy toko tsy forohana ho an'ny taranaky ny olombelona. Marina indrindra ny tenin'i Jesosy manao hoe. Raha misaraka amiko hianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Filazantsara araka an'i Jaona toko faha-15, ny andininy fahadimy tapany faharoa. Fa efa niteny, indrisy, ny Tompo nanao hoe, Efa nitaiza sy nahalehibe zaza Aho, kanjo niodina tamiko ireo. Isaia toko voalohany andininy faharoa tapany faharoa. Ny marina dia mila mpiaro sy mpiahy isika olombelona amin'izay kasaintsika sy heverintsika atao. Fa mamitaka ny mizaka ny fahaleovantena mandeha irery na entina amin'ny herin'ny tena samirery. Fa voasoratra hoe fa tsy an'ny olombelona ny lalan-kalehany, na an'ny mpandeha ny hahalavorary ny diany. Jeremia toko fahafolo ny andininy faha-23. Ambony ary tsy takatry ny saina ny antoka sy ny fiahiana izay omen'Andriamanitra ny olona ry havako. Tompo tokoa Izy izay nahary izao rehetra izao ary tsy manadino izay nohariny. Tsara indrindra ny zavatra nohariny, hitany ao ny Soratra Masina, fa izay rehetra nataony, indro tsara indrindra izany ao amin'ny Genesisy toko voalohany andininy faha-31. Ary izany mahatsara azy izany mbola mahavonona ny Tompo, na dia Tompo aza, handaha-tena, hiahy, hisahirana, mba hahalavorary ny fiampiainantsika, ny fizotran'ny lalantsika, mba hireharehavantsika ao amin'ny fiadanana izay omeny toy ny tany amin'ny Edena fehizay. Ary ny fanompoana na atao hoe service izay ataon'Andriamanitra ho antsika dia maimaimpoana, tsy misy fetra, tsy misy fepetra satria Andriamanitra fitiavana Izy. Araka izany, ny tena mpiantoka tsara sy mpihamafatra-po indrindra dia mazava fa Izy Tompo Andriamanitra, Ilay Mpamorona tena mahalala hatramin'ny antsipiriany ny zavatra izay nohariny sy noforoniny, dia ny lafim-piainantsika manontolo amin'ny maha-olona antsika. Fa amin'izany dia hoy ny tenim-pahendrena izay nataon'ny mpanao salamo manao hoe, Raha tsy Jehovah no manao ny trano, dia miasa foana ny mpanao azy. Salamo faha-127, ny andininy voalohany izany, teny izay milaza fa tsinontsinona avokoa ny asa sy ny zavatra ataon'ny olona raha tsy Andriamanitra no momba azy ka manambina izay ataony. Ny hevitra fahatelo izay milaza fa Tompo Andriamanitra ary Azy ny olony sy fantany rahateo. Tsy inona izany fa ny fanekena an'Andriamanitra Tompo ho Mpitsara izao rehetra izao, dia ny amin'ny fomba nanovan'ny olona ny zava-boarin'Andriamanitra io no tsarainy. Milaza izany fa Andriamanitra tokoa no Tompon'izay nohariny, fa ny olona dia mpindrana ihany hoy isika, ary dia ny amin'izany Mampindrana azy izany indrindra no mbola ampamoahan'Andriamanitra azy, izay nanaovany ny asan'ny tanan'Andriamanitra, eny hatramin'ny teny aza izay tononin'ny lelantsika, satria Andriamanitra no namorona ny lela. Milaza izany rehetra izany fa manana adidy isika olombelona hiahy izay rehetra noharian'Andriamanitra. Eo ny zavaboary, dia ny tany sy izay rehetra eo aminy, fa eo indrindra indrindra ny tenantsika olombelona izay nohariny hitovy endrika aminy sy nataony ho trano fanahy, araka ny filazan'i Petera ao amin'ny Petera voalohany toko voalohany andininy fahadimy, ary tsy misaraka amin'izany ny namantsika izay nataon'ny Tompo hitovy endrika aminy koa. Tsy kely amin'Andriamanitra ny fiahiantsika ny namantsika ry havana. Ka tsara raha ifampahatsiahivantsika eto indray ny baiko izay nomeny, araka ny voasoratra hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Aza mandehandeha manaratsy eo amin'ny firenenao. Aza mitsangana handatsaka ny ran'ny namanao. Izaho no Jehovah. Aza mankahala ny rahalahinao amin'ny fonao. Mananara dia mananara ny namanao mba tsy hahazoanao heloka noho ny aminy. Aza mamaly ratsy na manao lolompo amin'izay iray firenena aminao, fa tiava ny namanao tahaka ny tenanao, Izaho no Jehovah, Izaho no Tompo. Levitikosy toko faha-19 andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-18. Fa iza tokoa moa no afaka hiteny hoe, An'ny Tompo aho, na koa ny Tompo mahalala ahy, raha tsy azo tarafina eo aminy? ny fitiavan'Andriamanitra. Fa Andriamanitra dia fitiavana, ary izay mitoetra amin'ny fitiavana no mitoetra ao amin'Andriamanitra, ary Andriamanitra ao aminy. Jaona voalohany toko fahefatra ny andininy faha-16. Ny farany, hevi-dehibe izay tsoahina fa hoe Andriamanitra tokoa no Tompo, dia ny nilazantsika fa ny fahalehibiazan'Andriamanitra sy ny fiasan'ny fahefany amin'ny maha-Tompo Azy dia tsy vitan'ny maha-Mpahary sy Mpitsara Azy, eny na dia Tompom-pahefana feno ny amin'izany tokoa aza Izy. Fa ny fahalehibiazan'Andriamanitra, izay tampony indrindra, raha azo lazaina toy izany, dia ny maha-Tompo ny famonjena azy. Famonjena ny mpanota, izay nisahiranany hatramin'ny nanirahany an'i Jesosy Kristy Zanany, hanao fanatitra ny tenany ho solovoina ny mpanota, dia avotra noho ny fahotantsika, ary tsy noho ny antsika ihany, fa noho ny an'izao tontolo izao koa. Jaona voalohany toko faharoa andininy faharoa izany. Koa tsy fahefana handringana ny faharatsiana fotsiny ny fahefain'Andriamanitra, fa fahefana hamonjy noho ny fitiavany sy ny fiantrany ny olombelona mba tsy haharingana azy. Mazava ny fanambaran'ny filazantsaran'ny famonjen'Andriamanitra manao hoe. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Filazantsaran'i Jaona toko fahatelo andininy faha-16. Andeha ry havana hofehezintsika izao dinika izay manorina tokoa ny finoantsika dia ny fahalalahantsika an'Andriamanitra ho Tompo izay inoantsika ary mahavonjy antsika sy mitahy antsika. Tompo Andriamanitra, na koa hoe Andriamanitra no Tompo, koa dia mendrika ny hatahorana sy tompoina Izy. Miaraka amin'izany dia Ray mpiantsika indrindra koa Izy, ka tokony ho tiavintsika indrindra. Ary amin'izany ny Tompo dia mahalala ny olony, izany hoe tsy hanadino azy. Fa ho an'izay efa nandray azy dia toky no mbola homeny manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Mpanompoko hianao, efa nofidiko ka tsy mba nariako. Isaia toko faha-41 andininy faha-9. Ary hoy indrindra Jesosy, Ny ondriko mihaino ny feoko, ary Izaho mahalala azy, ary izy manaraka Ahy. Filazantsaran'i Jaona toko fahafolo andininy faha-27. Isika izay tsy mbola mahalala an'Andriamanitra ho Tompo kosa dia antsoiny hihavana Aminy. Fa hoy Jesosy, Manana ondry hafa izay tsy amin'ity vala ity Aho, ary ireny koa dia tsy maintsy ho entiko ka hihaino ny feko, ary ho tonga andiny iray izy sady iray ihany ny mpiandry. Jaona toko fahafolo andininy faha-16. Koa ho antsika rehetra izay vonona ny handray an'Andriamanitra ho Tompo satria Tompo tokoa Izy, Ary ho antsika miaraka amin'izany izay mbola te hanaraka Azy, dia hoy Izy, Aza matahotra hianao, fa efa nanavotra anao Aho, efa niantso ny anaranao Aho, Ahy hianao. Ho voninahitr'Andriamanitra Ray, ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sady Mpamonjy. Amen. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho. Fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana.